Ilay ody moka maharitra, tsy manetroka no anolotra ho anao. Bebe Odile. Tantara mitohy nosoratan'i Anjara Somiora Lalaina Patricia sy Toky Gérard Rabemanantsoa. Hoy velominy. Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Le Mec. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Sofaniry. Mandray feo, Das Records. Mandrindra ny lafiny teknika, Iharinaivo. Manantontosa, Tapa-porohana. Andro fahatelo. Ohatra e! Ary angaha kialakely ity mbola ato ihany e? Nareo angaha tsy mba voataizan'ny ray sy ny reninareo any e? Toa tamahamaha-poana aty an-tranon'olona ery izato izy. Eny tompoko, mbola tamana ô! Bebe kosa e! Aza atao an'izany foana kosa rangahy ny namako a! Na ny bandy na ny sipa zany no entiko ato dia mahita lazaina foana kosa ry bebe e! Aa! Tsy nataoko an'izany ny namanao raha manana savoir vivre. Mba mahita lera moa nareo reo? Andro voan'ny firy koa izao? Aza matahotra ianao e! Tsy misakafo hariva ato aho raha resak'hanina no mahakahihatra anao. Azafady! Tsy resak'hanina akory razazavavy a! Andro efa amin'ny enina sasany hariva ve dia mbola mahita milafika aty an-tranon-dehilahy ihany ry? Raha azon-dry natao angamba ny matory, mety rahampitso indray vao mody. Izao ilay atao hoe mitonatonana sahala amin'ny vinanto tsy mahare fosa. Calme kosa ianao ry bebe a! Ateriko izy avy eo e! Moto ange ny andehananay dia vetivety dia tafody izy e! Aa! Andao tonga dia andeha izao ka! Maloto tsy laitra iainana ny rivotra ato aminareo. Ao fa andrehetako odimoka France Col ndry raha te haheno fofona manimanitra e! Odimoka? Hum! Izaho ve tsy izaho indray no fatin'ny setroka lohamoka ato? Odimoka tsy manetroka akia ny France Col a! Tsy manelingelina antsika mihitsy. Mihantra karazany elina be zao. Citron, menthe, lavande, bois de santal, camphre, jasmin, ilay fofona mamy sady mahafinaritra. Tsara kosa izany ko! Haingana ary e! Sao lazain'i bebe anareo nanao iny tsika raha lany moka eto ny tendako. Sa an! Ndao handeha izao ka! Moka mety ho fatin'i France Col raha manaikitra fa ty mason'i bebe anareo mivandravandra mila anaikitra ty no atao ahoana? Tsy mahalala mody raha tsy roasina. Miraikitra velona. Tsy hataka vita tsinontsinona dia eo dia miraikitra be eo. Averiko impiry amin'ny OCA foana koa moa hoe fidifidio ny olona iarahana sy entina miditra ato e! Sao heverinao nandroak'inona ary aho? Maloto saka izao ny hitako betsaka ato. Sa misy harem-be sarobidy ato aminareo ato? Tsy azoko hoe inona no tianao hatongavana? Hay efa mianatry ny lava-maso? Humm! Tsy ho takatry ny loha kelin-dry tokoa aloha izany e! Loha maivana sahala amin'ny lohan'angidina io. Avy eo ataon'ny lehilahy bevoka fahatany any vao tonga saina. Bebe kosa moa e! Mba aza atao an'izany izy. Olon-tiako ange Malala e! Hay Malala no anarany? Faly mahafantatra. Le anarana aloha tsara e! Fa ty izy tsy mahalala masoandro mody no mahakamo ahy. Aiza ko tovovavy kely io nareo efa fotsy varavarana sahady. Ntsy, ny ray aman-dreniko aza tsy sarotiny k'enao no manangam-bovona eo. Jereo izany famaliny. Miaro famingavingana. Mety sarotiny ihany ry zareo fa tsy asian-dry vidiny farany tsy miteny intsony izy. Aa! Anaty xana koa ianao Rosia sa ahoana? Toa mihenoheno fotsiny mantsy ianao nefa ny olon-tianao ataon'ny olona fanala krizim-pahanterana eto. Inona koa ary ity mahazo anareo e? Ndao ary e! Raha tsy trongisina amin'ny taim-bava iray koveta tsy mahalala ny tokony hatao. Zanak'iza loatra re itony e? Tena hoe! Matin'ny hafanana marina. Aleo haka taxi aho dia hody fa tsy mahavita manao course intsony aho ka. Ohatray. Ny masoko ve no nandroso sa tsy ny moto an'i Osea ity manoloana ahy eto ity? Ah, fa tsy parking an'io bar io ve no misy ny moto an'iny e? Aza hitako ka mbola voafitak'ilay tsy manjary indray zafikeliko. Raso hoe hidirako ao. Hum, taoko mahamay iny androany. Hoy le revy Raosy fa inona ary ty e? Nareo ve tsy maika no mamo e? Inona ary no mamaika Allah? Mbola rahoviana ary ny andro hariva letsy e? Aa, ka nareo indraindray maikamaika hody tsy lera izay ka. Fa tairo raha midimy aho mody e. Rehefa miantso bebe hoe tsy ianao aho dia tsy maintsy miala ah. Amin'ny dimy ve lesy dia hody e? Nareo koa tsisy ankafizana fiainana mihitsy. Ny elan bebe an'lah no mibaiko ny fiainan'lah. Tsy maintsy maka azy letsy ah. Tsy manana afa-tsy za nge letsy izy e. Ah zala, vao niditra dia ity tava-tsoavaly be ity mitazona. Io izany no tena mpandrebireby ny sain-jafikeliko. Mandany ny volany amin'ny toaka sy rendrarendra. Bofy be an'lah koa nge tena loza be. Marina marina. Elah ve lesy tsy ataony mahita mihitsy? Sarotiny amiko letsy izy e. Maman le zanany vavy tokana efa maty. Za zany no solon-janany. Tsy manana afa-tsy za izy letsy e. Ye, ianao io. Rehefa tsy avela mankany an-trano dia taritina aty an-davapoza aty indray ny zanako. Oay le ty e! Na dia efa aty anatin'ny territoire-nay aty ary ve ty rafotsy be ty dia mbola mahita mihorakoraka ihany a? Oay marina! Bebe! Fa maninona aty koa bebe e? Tsy misy iasako saina amin'izay territoire-nareo any e! Le toe-tsaina mitetika anao bojan-janako no tsy levon'ny vavoniko. Osy a! Impiry moa ianao no rarako tsy hiarakaraka amin'io fatsitran'olona io? Tsisy fatsitran'olona zany koa rangahy eto ô! Hafa ny tany an-tranonao a! Secteur-nay ny aty ka mampitandrina anao aho zay Rafotsy a! Bebe a! Bebe e! Andao tsika hody inona ary ty ataonao ty? Andao fa tsy mety zao ry bebe a! Za kely aza trerotreronina a! Sao iantsoko polisy eo vao gaga! Tsy misy raharahiako an'izay fatina polisinao any koa e! Aleo hilamina letsy a! Aleo hilamina Radota a! Inona ary ty ataonareo ty? Mandreraka be e! Ty vola vidinareo dia aleo zay hiala e! Andao ry bebe a! Ndao, miangavy anao aho ry bebe a! Tsy hitako izay hanomezanao vola an'io. Angaha vola adala tompony ity? Ka zarazaraina ho an'izay tsy ampy sakafo rehetra izao. Ireo no andanianao fotoana, nefa ireo tsy manan-tsaina afa-tsy ny hamotika ny hoavinao. Ny vatakorony ihany no farany lavitra hitany. Ah, ok letsy e. Ok izay. Tena tsy mety ilay mifanala baraka. Olona ohatran'izao ve tsika dia hifamaly aty anaty bar ry bebe a? Andao hody dia any an-trano miresaka milamina ka. Lasa koa ilay samy mandeha any e. Mbola ho avy amin'iny ramatoa be iny ny patsa ray tsomby vava. Teny aho izay. Kitsihako plan amin'izay rangahy iny ramatoa be iny dia amboariko ah. Za koa nampiroroan'iny sambany iny isan'andro eto. Toako mahita iny. Aiza e? Mija? An? Mila marina lesy sao dia mahita soldat. Euh, soldat? An? Soldat bobaka fa arakaraky ny karama ihany io e. Tena amboariko amin'izay lesy le kajy nokosiko an'lahy iny foana. Feno ny kapoakako. Hay lesy ramaizana an-dRaosy ve? Ary mba mitenena mora koa nareo fa aty an-dalana ange tsika izao e. Eny e. Dia inona le atao ah? Tsy levon-vavoninareo mihitsy iny bandy iny e. Zao e, lery efako ihany fa le bofy be any no tena mila amboarina. Na elah koa aza ve tsy efa ela ny leo an'iny ramatoa be iny e. Inona koa ity no azo atao amin'iny ramatoa be iny? Sendra mba diso adversaire amin'izany tsika. Fa filoham-pirenena angaha moa izy sa inona no tsy azo atao n'inon'inona ka? Hein? Zao a, mitadiava ialahy bandy. Dia rehefa le izy avy mirava avy mampianatra iny hanatanterahana mission. Mila omena lesona kely lesy iny e. Mba mitsimbadimbadika indray koa ny rôle. Okay ary e, sûr. Dia ahoana ity raha tsy mandeha tongotra iny fa ohatra hoe tsenain'i Oceana mandeha taxi ka? Matola am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. Zao lesy a! Za nodikodina ny sain'i Océan mba tsy ahafahany mitsena an-dramatoa be. Ay! Hum, izy rahateo koa tsy dia mahandry ela fa mikiry mandeha tongotra rehefa tsy tonga ara-potoana Océan. Rehefa miditra toerana mangingina iny izy dia araraotin'ny lisany atao ny action. Okay! Atao tsara petrapetraka tsara ny drafitra dia lasa izao e! Sûr e! Iny Océan iny koa aloha tsy maintsy ataoko mahita iny e! Mety letsy e! Na dia ho mamoaka amin'ny rongony aza. Avy eo ah, alaina daholo izay any aminy rehetrarehetra any. Amin'izay koa ramatoa be taraiky tsy misy mpamonjy any. Fa zao ah, tandremo fotsiny nefa mamela trace ny soldat ah. Poince zany e! Aleo fa kôziko ry lerony. Raikitra ary e. Dia ahoana ity Raosy e? Inona ity maimaika be ity e? Mbola hitsena an'i Bebe aho letsy e. Hay. Sady nanafatra ahy izy tamin'ny maraina hoe tondraho odimoka France Call. Fa angaha lesy nareo dia mbola mampiasa odimoka France Call foana isan'andro? Azo ampiasaina isan'andro lesy ny France Call. Indrindra ny hariva sy ny alina. Ny tena tsara dia ampirehetina 15 minitra mialoha ao amin'ilay toerana ampiasana azy ny France Call. Sady tena ilaina ange letsy ny France Call amin'izao vanim-potoanan'ny orana izao e! Marina izany Raosy ah! Fa elah koa aloha vao ampitahorin'i Bebe an'le indray mandeha iny dia efa mifariritra e! Mba lesy bandy ah! Aoka aloha letsy hilamina. Elah zany dia tsy avelany hanana akama mihitsy fa mihiboka fotsiny ao an-trano ao miaraka amin'ny saka an! Ka izy ange letsy ny solon-dreniko e! Dia tsy maintsy manaraka an'izay lazainy aho. Hay! Mampalahelo elah zany ko. Ndao ary aloha haka toerana kely hiresahana momba an'izany e. Sady mba misotrosotro ranom-boankazo kely e. Elah zao ve letsy ny hisotrosotro ranom-boankazo tsy efa fahagagana. Aa, tena matotra ange zany Raosy e. Sady ahoana koa lesy ny hidirana bar amin'ity sakan'lah ty le. Ndao ary e, vetivety ihany a. Aa, apetrao eo ny moto dia ndao hiditra amin'ny lalindalina aloha. Aleo letsy eto ivelambelany eto ihany amin'izay tazan'ny masoko le moto. Tsia e, tsy maninona lesy io a! Ndao, ndao midira. Dia resaka fandraharaham bebe an'lisany ve lesy ny hamaranana ny finamanana amin'ny bandy akama an? Fa tsy hoe faranana koa ange fa mba lanjalanjaina e. Aiza ve letsy ka isaky ny hihaona izao tsika dia resa-toaka foana. Fa milay kosa ange lesy le mirevirevy sy manarinary dia miaraka amin'ny bandy akama e. Sa ahoana hozy izy ialahy? Tsy laviko ange hoa zany e. Fa eny e, inona moa ny sotroin'i Lary e? Ranom-boankazo le resaka eto a. Ataovy jus naturel. Ay, okay ary. Azafady hoe aky, azafady e. Mba anaovy jus papaye roa aky dia croquette de poulet iray ho an'ity sakamanja kely ity a. Ela marina ny ela fa nisotro jus Radonda. Tsy mampino e. Tsika ange hoa mahay mi-s'adapte e. Ah, rehefa tonga. Misaotra. Ah, mangatsiatsiaka tsara mihitsy izy izany. Andraso aloha avoakako vetivety mamaity. Aleo araraotina amin'izao izy miondrikondrika izao ny andrarahana an'ilay vovon-javatra amin'ny zavatra sotroina. calme ary mainty fa inona ary ty a? Inona koa ary ty mahazo an-dry e? Inona koa ary ny ity sary ity e? Moa izaho ihany no vandravandra. Eo ilay sotroy ny jus papaya. Aleo asiana tsinontsinona kely aloha. Aro ary e. Milay elah. Ka marary be zany lohako zany. Oay, Océa, ahoana? Ça va ianao? Aleo aloha za hiantso infirmière vetivety e. Rehefa avy eo ianao makany e. Mba omeo rano kely aho aloha ka. Hay, andraso vetivety ary aloha an. Ny tantara mitohy arahinao eto amin'ny MBS Radio 95.